ho ambara amin'ny vahoaka malagasy fotsiny dia tena misy naka fanapakevitra iterasakafotana eto amin'ny firenena. Fanapakevitra teraka fitoniana mafy ho an'ny vahoaka malagasy satria vahoaka malagasy mila avotana ankehitriny. Ny Madagasikara mila avotana ankehitriny ary eto dia miantso koa ny vahoaka malagasy rehetrarehetra mba hiaraka himbavaka mba hifanifana masina ireo reo manana heridratsy ao anatin'izao fiainan'izao mba hitondra vahoakana marika ho antsika.